Any mba hoe vatana trano maloto tsy misy inona vita. Ohatran'ny hoe manodina. F'inona fotsiny ny ataonao ato ato? Jereo zao fotsiny ny ataony eo. Bonjour Neny. Fa maninona ianao? Tsy haiko mihitsy fa tamin'ny maraina tena ohatran'ny tonga dia nalemilemy be dia manakotsako anahy daholo ny vatako iray manontolo dia naka fandriana kely aloha fa tsy mety mahazo hafanana mihitsy. Marina mihitsy io a! Aiza no tena marary anao amin'izao? So mampalahelo kely anah ny mamitiana kely lehilahy matoako akia. Vatako iray manontolo mihitsy. Jereo izy mampa Tsy marary zany efa mody mitapy. Nareo ki aza dia manao an'izany fa sady efa mandamaka am-pandriana ohatr'izao ve dia mbola irinareo tsy marary ihany? Mody marary Tadidina anazy ve marary e? Indray. Anao sao tokony handeha dokotera tsika? Aa tsy maninona fa aleo amin'izao ihany fa tsy maninona izany aho. Io mody mitapy fotsiny le ratsy be ty. Za daholo amizay zany nanao an'io raharaha rehetra rehetra io. Mody marary ny inona e? Sao dia karakarain'ny zavatra aloha anao na ohatra hoe mba misy zavatra tsarotsaronin'ny vavanao? Ah, za zao tena tsy te hihinana n'inon'inona mihitsy fa mangidy be daholo ny vavako. Nefa namboary lasopy kely ihany ary aho e. Sao tato anao. Ao fa hanamboarana eny lasopy ianao e. Zany fa tsy marary zany io fa nakamanao raha. Ndry kely ny aza dia manao an'izany a. Za angamba anie nakakaina kely fotsiny aloha dia tsy maintsy hanenjika cours aho rahariva fa manjary tsy maharaka aho. Ah, ianao aloha aza mandeha mianatra izany fa fianarana izany vita foana fa makany hoy ianao aina mba ataovy izay mahasalama anao. Hay, eny ary e. Ao fa hijanona. Ndry aza dia manana toe-tsaina an'izany fa rehefa nareo no marary mba mba karakaraina koa nareo. Fa tsy ny olona efa mijery ny ankizy mampalahelo kely ity mbola lazain-dry efa manao mody mody marary ihany. Mody marary. Zay dia maka aina aloha aina fa andeha hikarakara kely zay. Ao fa tsy hihetsiketsika eto mihitsy aho e. Zay an! Bon rétablissement zanak'i maman! Mouah! Dormir! Jereo neny ange izy mimimie be e! Andao andry midina dia andao atao le raharaha an! Hoento le entana. Zarana koa nga za fa manao raharaha. Inn? Ndana ataovy ny raharaha.